Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Zazabodo, l'exode. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Ditra. Nirina. Ralala. Olondravaka. Zoma Nirina. Mponina. Christophe Rabearimanana. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro faharoa ambinifolo sady farany. Io ny renin-dry ry Mahaliana. Io akaikin-dry io ny reny niteraka an-dry. Iza? I Sofara. I Sofara ahoana koa e? I Mama ve? Ie. Fa zanak'i Mama ahoana koa i Hajaina? Efa nampoiziko ihany izao zavatra izao e. Izay no nahatonga ahy tsy nahita teny firy intsony vao nilaza ny marina mombamomba anao ianao tany amin'ny hopitaly ry Hajaina a. Asa vao fa tena tsy azoko. Angaha tsy efa maty indray ny reniko ry nenitobako a! Tsy maty izany ry renin-dry fa io hitan'ny mason-dry io e! Izy aza io efa resy lahatra fa zanany ry dia ndry indray ve no tsy hino? Ka mba hazavao kosa ry madama fa sahirana be ny sainay a! Na za tsy eo amin'ny toerany koa aza mba mametra-panontaniana. Dia iza izany ilay miara-milevina amin'i dadanay am-pasana raha ny reniko aza mbola velona? Aleo fa ho tantaraiko ndry e! Izay tsy voazavako hoa, aleo sôfara no hanazava azy. Tsy renin-dry izany akia io milevina ao am-pasan-drazantsika io a! Fa ilay vadin'i dadan-dry faharoa. Telo taona teo ho eo io vehivavy io no niara-niaina tamin'i dadan-dry dia matin'ny fièvre jaune izy nony avy eo. Andray! Mety tsy tadidin-dry izy a, satria mbola kely loatra ndry tamin'izany. Ny momba an'i Sofara indray. Izaho no vehivavy voalohany niaraka tamin'i Rakotohajaina rainao ry Mahaliana a! Ary io anarana isaloranao io an, dia izaho no nifidy azy. Neny! Mponina teto Vohitsihita aho, ary teto no nahalatsahan'ny tavoniko. Zanaka mpanefoefo aho fa Rakotohajaina kosa zanaka tantsaha tsy ambony tsy ambany. Noho izany saranga tsy mitovy izany indrindra no nisakanan'ny dadako noho ny fifankatiavanay. Arakaraky ny nisakanana anay anefa vao mainka izahay sy Rakotohajaina nifankatia ary tsy laitra nahifika mihitsy tamin'izany. Ary ny farany dia nipetraka ianao. Vao nahare an'izany ny dadabe anao dia tezitra mafy ka nitady izay fomba rehetra hanagadrana an'i Rakotohajaina. Olona manan-katao koa moa ka sarotra taminy ny vidin'ny vola manam-pahefana. Dia nigadra ny rainao taorianan'izay. 14 volana teo izy no nidoboka tany. Izaho kosa noteren'ny dadako hanala ny zaza tato an-kiboko saingy tsy nety aho. Nateraka ihany ny zaza avy eo saingy tsy navela ho tezaiko. Dia i Bako no nitaiza anao mandra-pivoakan'ny dadanao tany am-ponja. Andray kosa. Efa-bolana teo ndry no nivoaka ny fonja ny dadanareo ry Mahaliana a! I Sofara kosa nalefan'ny ray aman-dreniny nanohy fianarana tany Lafrantsa. Ny hany hafatra napetrany taminay sy Rahely dia ny hoe karakarao tsara ny zaza ary ataovy hoe Rakotohajaina Mahaliana no anarany. Lalina izany fifandrifian-javatra izany a! Ka nahoana no tsy mba nitady ahy mihitsy ianao fony tafaverina avy any an-dafy ry Neny a? Sa nafoinao tanteraka fa efa nananany andry ianao? Diso be ny eritreritrao anaka. Za ange ka vao dimy volana mahery no tonga teto Madagasikara ry Mahaliana e! Efa nazavaiko andry koa izany ry Hajaina a! Mahaliana mantsy e! Tany Parisy foana izay no nipetraka taloha. Ary tany koa no nifankahalalan'i Mama Soafara sy dadanay. Mpila ravinahitra tany koa mantsy ny raiko. Izy maty iny vao nidina taty Madagasikara izaho sy Neny Soafara nanatitra an'i Dada tany am-ponjan-drazany. Hay tokoa moa! Misaotra nanazava ry Andry a! Ny tiako lazaina dia tsy nanadino anao izany aho ry Mahaliana a! Tena tato am-poko foana ianao ary niainako isan'andro ny banga ny tsy fisianao. Nikasa hitady anao mihitsy aho fony tafaverina teto Madagasikara saingy be loatra moa ny olana nifamaofao tao anatin'ireny dimy volana niarahantsika ireny ka tsy nanam-potoana firy aho e! Variana tanteraka tamin'ny fisian'i Hajaina tao an-trano koa aho dia nanadino an'i Mahaliana e! Nefa i Mahaliana ihany no hajaina. Ka maninona izany ny kopiako no tsy misy anaran'i Neny Sofara raha tena izany tokoa no marina? Anarana vehivavy hafa ange ny ao anaty kopiako ry Neny fa tsy ny anao velively e! Ao amiko ao ny originalin'ny kopian-dry ry Mahaliana a! Kopia efa nikasihana iny ampiasain-dry iny foana e! Humm! Noho ny fanoherana nataon'i dadan'i Sofara an'i Rakotohajaina dia notereny izahay tsy hampahafantatra anao na oviana na oviana izay tena reninao. Izy mihitsy aza no nanamboatra iny kopia hafahafa misy anaran'olona tsy fantatra iny mba ampiasainao rehefa mikarakara taratasim-panjakana ianao. Hum! Mba dadabe ratsy saina koa izao dadan'i Neny izao an! Ee, mifalia rehefa efa tafaray nareo telo mianaka izao e! Io ny reninao dia misambara fa efa tonga amin'ny faratampony ndry izao fa tsy le botokely mpamaha kisoa intsony. Aza manahy fa itony tena any manam-pahefana. Na tsy mitory azy ndry dia tsy maintsy ho any hibaboka ny ratsy vitako rehetra. Nampijaly zanak'olona ary namotika ny fahatanorany ihany koa. Noho izany, tsy maintsy miatrika fitsarana dieny mbola ety an-tany. Humm. Tsy afa-maina amin'io tokoa aloha ianao ry Bako fa dia ialana tsiny a! Na te hamela anao ary izahay efa araha-manam-pahefana akaiky ny momba an'ity raharaha ity. Hatrany am-piandohana io a! Misy zo an'ankizy voahitsakitsaka tao. Ary fantatrao tsara fa mahavoasazy araka ny lalàna ny fanosihosena ny zon'ny zaza tsy ampy taona, eny na dia aty ambanivohitra lavitr'andriana aty aza. Soa kenda hay tsako ary soa lavo hay hamindra. Ny amin'ny sisa ny aza atao intsony. Efa nibaby ny valin'ny ratsy nataony ihany koa mantsy ilay rangahy nivarotanao an'i Mahaliana. Tonga tsy nantsoina izy fa nasesiky ny razana ka dia nisamborim-potsiny sady mbola nitondra takaitra. Fa, fa naninona ramose Mahery? Any izy any. Sady jamba no bory tanana no malemy ny tapany ambanin'ny vatany. Finaloly ty niafarako e! Jamba tanteraka maizina amiko ny tany aman-danitra. Bory ny tanako. Tsy reko intsony ny tapany ambany amin'ny vatako. Hay, malemy tanteraka. Kay e! Zao sisa ve le mahery mpandripaka fahiny? Humm, tsy zakako zao e! Kay, ty tapa-ventiny aho zany, porte be, aiza ny pot? Infirmière! Infirmière! Aiza ianao fa latsaka ity e! Day! Maimbo be! Tsy nofinofy ity fa tena mandeha, milay be ny lalao miaraka amin'ny Bet 261 sy Orange Money. Vaovao be miaraka amin'ny Orange Money irery ihany. Efa azonao atao ny lalao Quinté 261 na 244 Days na ao amin'ny appli. Tsy izay ihany fa rehefa mahazo ny ticket, tonga dia miditra avy hatrany ao amin'ny compte Orange Money-nao ny vola. Tsindrio ary ny 244 Days, 315 Days ary safidio ny lalao tianao atao na miditra fotsiny ao amin'ny appli. Dia sambatra ery e! Orange, eo anilanao. Sahala amiko ary miova be ianao an! Fa ngahy tany andafy? Metimety ery. Salama e! Tsy tany fa eto foana ka! Fa milamina ny saiko fa efa miasa daholo ny zanako. Tsara kosa fa mahita fera kosa izany nareo? Nianatra tao amin'ny Smatec ny zanako dia tafavoaka soamantsara. Miasa izy izao dia milamina izaho reniny e! Izao hitanao izao. Tsy haiko mihitsy izany Smatec izany. Ty misy adiresin'ny zareo. Misy formation sage femme, infirmière, gestion, BTP, diplomatie et communication, agronomie, droit, formation enseignante. Dia manana equivalence amin'ny fanjakana ny diplôme an'zareo. Dia raha haka master na doctorat dia diplôme avy any andafy. Mandehana amin'ny Smatec fa nahasoa anay tao ary mahasoa ny zanakao ihany koa. Ty aloha numéro 032 96 069 43, 200 mètres ampitan'ny vavahadin'ny Esca Antamina ny Smatec Tana, 200 mètres andamosin'ny Tsaralaza Tsaramandroso ny Smatec Boeny ary 300 mètres akaikin'ny Lycée Jacques ny Smatec Toamasina. Io jerena, ao mianatra fa tsara ao sady milamina ny avenir-nao sy ny zanakao. Vita soa ity visa-nao ry Andry a! Amin'ny sabotsy heriny izao ianao izany no manainga mankany Paris. Andray ary mama. Maninona e? Tsy maintsy mandeha ve aho? Otry! Ahoana koa izany fipetraky ny fanontanianao izany ary? Fianarana ange ny hiverenanao any ry Andry fa tsy hilalao akory e! Angaha ianao mieritreritra ny tsy hianatra intsony ka? An? Ka. Aza mba manao sangy ratsy ianao an! Efa ady be ange vao nivoaka ity visa ity e! Dia efa azo indray ve izany vao hihemotra ianao? Ka misy zavatra mitazona ahy eto ry mama a! Ary tena tsy foiko lozana mihitsy sao ho lasan'olona. Zavatra sa olona e? Mitenena tsara fa aza manodinkodin-dresaka ohatran'io. Efa haiko ange na mbola tsy nivaky tamiko an'izany aza ianao e! Hum. Tiako loatra izy ry mama a! Aza avelanao hanalavitra azy aho sao ho fatin'ny alahelo any an-tanin'olona any. Oh ry Andry a! Zaza tsy ampy taona ange iny e! Ianao no efa olon-dehibe, 23 taona. Aza kasikasihanao ny zanako ka! Fianaranao atao tsara. Dia tsy afaky ny hitia an'i Hajaina izany ny dikany satria vao 16 taona monja izy e! Lasa aloha loatra ny fangatahanao ry Andry a! Saingy ity misy zavatra atoroko anao. Vitao aloha ny fanovozam-pahalalana efa-taona izay ataonao any Paris. Dia miverena faingana eto Madagasikara rehefa vita izay ataonao any. Efa vory saina tsara koa ianao amin'izay an, fa tsy hetiketim-po toy ireny fataotaonao ireny intsony. Ny mahaliana koa, mety efa mpianatry ny oniversite amin'izany. Mety ho lasa artista kalaza amin'ny fanaovana dessin d'art koa ary izy. Aleo samy matotra vao mifamatotra fa tsy zazabodo ny ifamatorana e! Azonao angamba ny tiako holazaina a! Azoko tsara. Kolokoloy à distance fitiavanao fa efa zany zao ny lamaody. Tsy ho very ny tsy anjaranao mahaliana raha tena izay ny sitrapon'Andriamanitra ry Andry a! Eny ary e! Hajaiko ny tenin'i mama. Zanakao rahateo iny zazavavy iny ka rariny raha sarotiny aminy ianao. Saingy mba misy zavatra kely angatahiko aminao. Inona indray? Aleo mba hihajaina irery no manatitra eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato amin'ny sabotsy heriny io. Indramiko le anay vao hanatitra anay dia manatitra azy mody rehefa tena dila tanteraka ny fiaramanidina mitondra ho any Paris. Hajaina. Mahaliana aho fa tsy hajaina izany. Ianao ity sarotra mihitsy e! Mbola tsy folaka re ny vavako fa aza tsiny e! Marina Afaka efatra taona indray izany isika vao tafahoana. Angaha moa dia tsy ho afaka hidina aty Madagasikara mihitsy kosa ianao rehefa fialan-tsasatra e? Sa ve. Eny e! Izany ve moa tsy ho azo atao fa ny androko sisa aloha izany mandra-pahavitan'ny efa-taona dia any Paris. Malahelo an-dry sady akia a! Sady hifona amin-dry foana foana noho ireny teny sy fihetsika tsy nety nataoko tamin-dry ireny. Menatra an-dry ange akia e! Efa natahotra be hoe hanapaka ny fihavanantsika tokoa ndry taorianan'ireny adintsika ireny. Marina a! Ao izaho mba felao kely fa maditra. Dimy ary e! Kay! Naharary iny a! Ka tena mendrika ny olona tsy mahay fihatezerana iny ka! Tsy misy dian-tanana ve ky ny tarehiko? Mamaritra be mihitsy! Tsy sasako intsony io fa manjary afaka ilay fofona felaka mivatravatra be teo. Fa zao akia, aiza moa izy teo? Inona ity? Clé USB iny. Antanio amin'i mama fa hainy ny mandefa an'iny. Atsatoka amin'ny ordi na le télé écran plat ao an-trano. Hum. Koa tsy ohatran'ilay fataonao rehefa mijery film ao amin'ny salon ireny ve ny manao azy e? Atsatoka avy ao aoriana eo amin'ilay misy USB ity dia mandeha. Tena izay mihitsy. Hay ndry efa mahay ko. Fa inona ary aloha no ao anatin'ity e? Film sa dessin animé? Rehefa tonga any an-trano ndry dia jereo e! Aza manisy tsikera mihitsy fa henoy fotsiny. Hafatro an-dry. Hafatra? Ary saintsaino tsara mandra-piveriko eto Madagasikara indray. I Andry ity koa mba be filiriny e! Veloma ndry fa efa manomboka izany ny fiantsoana. Hendre tsara dia Karakarao tsara iny nentsika iny a! Aza manadino dia ataovy an-tsaina foana fa. Inona? Mandra-peo ny mahaliana. Aiza. indray ary ilay prise multiple fandefasana an'ity écran plat ity e? Dia aiza ilay télécommande? Mila tsatoka koa moa izany ity stabilisateur ity vao mandeha ity fahitalavitra ity e! Hum! Dia iza amin'ireto lavaka kely be dia be ato aoriana ireto amin'izay moa izany ilay lavaka ampidirina an'ilay clé? Ah! Toa ity iray ity ka! Andraso e! Zay! Dia tsindrina ny play. Oups! Mamy e, mamy e, mamy e, mamy e, mamy e. Fitiavako anao tsy lany e. Raha mbola tsy ampy dia mbola tiako. Ianao tena tiako e. Fa Hay ve izany e! Mahita atao mihitsy izany ra olona a! Dia maninona kosa raha miteny fotsiny hoe tiako ianao? Malina! Malina! Ahoana? F'inona no mahavariana anao ato amin'ny salon ato e? Ah, ah. Ah, andao hisakafo fa tsy ilaozana mandrevirevy ato fotsiny a. Hiran'iza koa izao izany hira izany? Hiran'ny... Ah, andao hidina any ambany fa noana aho. Maika hanao la sieste koa aho io. Eny ry Neny a. Za koa tia anao ry Andry a. Mamy e, mamy e, mamy e. Fitiavako anao tsy lany e. Raha mbola tsy ampy dia mbola ampiako. Mamy e, mamy e, mamy e, mamy e, mamy e, mamy e. Fitiavako anao tsy lany e. Raha mbola tsy ampy dia mbola ampiako. Ianao tena tiako e. Vehivavy mitady zaza na manana olana toy ny rond bouché ve ianao? Na ihany koa te hitsabo ny aretina toy ny diabète, tosidra miakatra, olana amin'ny prostate, impuissant, sy ny maro hafa. Vonona hanampy anao ny Biobella Mada. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Zazabodo, L'Exode. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Ditra. Nirina. Ralala. Olon-dravaka. Zoma Nirina. Mponina. Christophe Rabearimanana. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Zazabodo, L'Exode.